Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro any alakamisy sy ny zoma ka hatramin'ny sabotsy ho avy izao. Ao anatin'izay dia tahantsika amin'ny sarin'ny zanabolana amin'ny ankapobeny dia misy an'ity rahom-baratra ity ato amin'ny manakaiky ny afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny nosy, izany hoe raha ho an'ity anio ity aloha izany dia tombanana somary ho betsaka ny rotsakorana amin'ny ankapobeny amin'iny ampahatelon'ny avaratry ny nosy iny. Mety hahatratra 40 ka hatramin'ny 80 milimetatra ny tahan'ny rotsakorana ao anatin'ny iray andro amin'iny toerana iny, izany hoe raha ny tena marina dia manan-kery hatramin'ny anio alina sy ho an'ny raha maraina izany izay fanambarana izay mbola manan-kery ho an'ny rahampitso maraina. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro kosa ao anatin'izay dia ny tsiokan'ny rivotra avy aty atsimo atsinanana aloha no tena mibahan-toerana amin'ny ankapobeny, ka any amin'ny faramparan'ny herinandro any, izany hoe manomboka ny sabotsy izany izay vao ny tso-drivotra malefaka tsy marin-toerana no handrafitra ny toetry ny andro, izany hoe hiverina tsikelikely ny oram-baratra any amin'ny sabotsy mankany amin'ny lahady aty amin'ny afovoan-tany tapany atsimon'ny nosy sy ny tapany avaratry ny nosy manontolo iny. Mahakasika ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny, raha ho an'ny rahampitso maraina kosa indray dia misy orana malefaka kely izany aty amin'ny faritra Sava sy ny Analanjirofo, ny Ambatosoa aty dia tafakatra tafidina aty amin'ny Toamasina aty. Ny ankoatr'izay, fandibin-drahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana aty amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Ambatosoa iny, mahazo ny aty amin'ny tapany avaratr'i Sofia izany misy orana tandrifin-drahona ihany koa sy ny faritra Diana. Lalovan'ny orana tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro, masoandro mibaliaka kosa dia hibahan-toerana any amin'ny faritra sisa. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana ho an'ny rahampitso dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. 28 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, manodidina ny 34 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana kokoa aty andrefana raha ho an'ny rahampitso, tafakatra hatramin'ny 36 izany any Morondava sy Toliara any. Toy antsika ny toetry andro any zoma kosa indray dia maina amin'ny ankapobeny faritra maro manerana ny nosy, misy tandrivindrahona miserana ny alina aty amin'ny Analamanga sy Itasy, Vakinankaratra aty. Torak'izany koa dia misy orana tandrifindrahona aty amin'ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana, orana malefaka ny aty amin'ny Ambatosoa sy Analanjirofo ary ny faritra Sava, mitatra kely aty amin'ny Diana sy ny tapany avaratr'i Sofia, fandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripanan'ny zoma dia miakatra tsikelikely manodidina ny 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany, 30 ka hatramin'ny 30 degré celsius eo eo ny morontsiraka atsinanana, 34 no mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny nosy, Morondava hatrany aloha mafana indrindra, 36 degré celsius. Amarantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny tontolo andro sabotsy araka ny nambarantsika teo dia midatra tsikelikely aty amin'ny afovoan-tany amin'ny ankapobeny ny orana, ny alina izany dia misy orana tandrifindrahona ny afovoan-tany, aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy koa dia misy tandrifindrahona, izany hoe aty amin'ny tany atsimo andrefana mahazo ny Androy, tapany avaratry ny Anosy mahazo an'ny Ihorombe sy tafakatra taty amin'ny Haute Matsiatra iny. Ahitana tandrifindrahona ihany koa ny atitan'ny faritra Sofia mahazo ny Ambatosoa sy Analanjirofo, ny ilany atsinanan'ny Betsiboka mitatra aty amin'ny faritra Sava sy ny faritra Diana. Ho maina kosa aloha amin'ny ankapobeny raha ny morontsiraky ny faritra Atsinanana sy Vatovavy ary Fitovinany, torak'izany koa morontsiraka andrefan'ny Nosy. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana ho an'ny sabotsy dia miakatra manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia mihoatra ny 30, morontsiraka andrefana mihoatra ny 33, any Antsohihy no mafana indrindra raha ny tontolo andro sabotsy 36 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.